Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 7 jona amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 8 jona taona 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana any an-dranomasina, na izany na tsy izany aza, entanina ny mpiandriaka amin'ny morontsiraka atsinanana iray manontolo mba hitandrina rehefa ao anaty oram-baratra satria mety hahery ny ranomasina indraindray. Ny toetry ny andro any morontsiraka atsinanana. Manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe ny ranomasina, haavo ny onja hanodidina ny iray metatra sy sasany. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavo ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro, hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolanaro. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2 metatra sasany any amin'ny tapany atsimo. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Herin'ny ranomasina, haavo ny onja 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona Mahalana, ho avy andrefana na avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavo ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona Mahalana, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsinanana kosa amin'ny maraina, ka manodidina eo amin'ny folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tonina adim-panonja ny ranomasina, haavo ny onja ho latsaky ny aotra faingo enina metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra, eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ny maraina, ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny alina, ka manodidina eo amin'ny folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny rivotra any an-kafa, ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra.